Itsakila nefa dia nanambara ny fikambanam-be Voarabe fa tokony imasona ny fifidianana be ny tanàna sy ny mpanolosaina izay ho tanterahana eto amin'ny firenena atoato. Ny anatam-panao gazety moa izy ireo ary namosaka ny fomba fijerena mahakasika ity raharaham-pirenena ity. Fanapahan-kevitra feno fahendrena, ny fandavan'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana, ny fitoriana napetraka ny solombavambahoaka, nangataka ny fialan'ny filoham-pirenena, raha nambaran'ny fikambanana Voarabe, nandritra ny fiaonany tamin'ny pampalala vaovao tetsy Anosy be androany. Didy izay mitsinjo ny tombontsoa ambonin'ny firenena, tsy isiany korontana izay fototro ny fahasahiranana ny navoaka ny ACC. Efa tafiditra ao anatin'ny fahasahiranana tanteraka ny vahoaka madinika amin'izao fotoana izao, ka tsy tokony ampiana intsony izany fahasahiranana menjadon'ny vahoaka izany, raha nambaran'ny Valala be mandry hatrany. Tsy afaka mampisy fitoniana fa tena mampisy fitoniana. Satria tsy nijery ny androany izy raha namaha ny olana zay nisy. Izy amintsika malagasy moa tsy niteny hoe mandroso very no maty raibe, miemotra maty renibe. Amin'izao fotoana zany tsy mipetraka tsony zay. Satria na ny miaingany fitoriana, na ny mitoriana, na ny tsy voakasika aza dia voafaoka atao daholo. Dia hoy izy hoe mahaiza mifanaraka fa ny tombontsoa ambonin'ny firenena no tsy maintsy banjinina ary jerena. Zay zavatra zay araka ny voalazako tamin'ny fanokafana teo dia mitaky havy hatrany ary amin'ny fotoana tena fohy fifanarahana eo amin'izay nipoirany olana, fifanarahana na ny eo amin'ny tsy voakasiky ny olana mba hampisy le rindran-damina pirenena tony mifakatoky hipoirany fifatokisana indray mandeha. Ny fifanantonana ary ny fifampiresahana amin'ireo andrim-panjakana rotonto dia ny fiadidinan'ny Repoblika sy ny anteny meram-pirenena no vahaolana amin'ny fandehanan-draharaha-pirenena. Nasiany fikambanana teny ihany koa ny fampihavana pirenena izay nokarakarain'ny FFKM ny totosaina teny amin'ny CCI Vato. Tsy misy maharatsy ny fampiarana ny volavolan-kevitra tapaka teny satria hevitra avy amin'ny vahoaka izany fa tsy avy amin'ny FFKM. Miantso ny vahoaka malagasy amin'ny fampanjakana ny fahatoniana ny fikambanana Voarabe.